Fotoana ny tantara foronina eto amin'ny radio Don Bosco. Tompona andraikitra sy mpanatotosa Hanjary Levo. Ary izay zavatra efa renareo tamiko teo anatrehan'ny vavolombelona maro dia atolory ny olona mahatoky izay mampianatra ny sasany kosa. Romboay nosoratany Ranarivelo Roel. Narosiko nanaraka ny sosoa maraina izay efitra noketrehako taorian'ny dinidinika sy tafatafy omaly tontolo. Teo ampandrorotana ny kitoza nahazo ny fito dia nosovoako moramora. Atsiaro sahirana ve lahy? Hoy ny angola, raha ilaozako andro vitsivitsy makany an-drenivohitra. Mila karakaraina ny entantsika miantona ao Antananarivo ao, indrindra fa izay kaonty sy antsipirin-javatra ilaina alamina amin'ny Ibrahima tompon'ny kamion. Tsy nanampoka azy akory ny fanontaniako. Izaho indray ny nanontany tena raha azony izay nolazaiko. Azony lahy eritreritra ve? Hoy izy nijery sopirana. Izany hoe hitaingina kamion amakivaky loasasy avoana, alala sy tanàna amin'ny dalana 27 kilometatra. 700 kilometatra mandroso, 700 kilometatra miverina. Hoy nanitsy, ary misy 2 andro hitehina ny tongotra tany eo anelanelan'izany. Adino langa fa efa navita nampitohany mahajanga amin'ny antsohy teny ambony kamion ary mbola nisy le oka. Hoy izy nanapaka. Fa izay fikarakarana entana sy resaka amin'ny Ibrahima ve moa tsy ho vitan'ny sofera ny tompona andraikitra amin'ny toerana sy ny fianakaviana? Nataoko indray nitelina ny vary voaroka ny sotroko. Nataoko indray nitsako koa ny kitoza nisy alavana. Tsinjoko tsy hitsimoka ny vona fafy ka lasalasa ny saritsari-parateniko na rahana fampiakaran-tsoroka. Afaka didy amin'ny fatana ary raha isany tsy firehetan'ny kitay. Ny kitay ve moa? Hoy izy nikimokimo. Tsy efa ela no nirehitra fa izay nikonokononareo atokona teny maro finaritra sisy. Ampangay ny lahony konokoninina izay. Tsotra be na tsy nivoapofina azy. Sahirana ny toby raha ikarakara ny fandraisana an'izany lin'ny Bordas izany hatrany Antananarivo kanefa sotra hampahasarana anany ny zanak'olona. Mety tsara amin'ile etaetan'ny lahy tia misokatra amin'ny tontolo vaovao sy mifandray amin'olona koa nefa ny diany. Koa inona moa fa tsy mahasabary mahita kitoza toy izao ody ambava fo maraina izao? Marantsaina lahy ty. Hoy nandoka kanefa tia andamin'ny resaka koa. Za ve moa? Hoy izy ny sary ilavaniny. Tsy ahita izay karakara fa ela oka kely tsy taraindraina amin'izay mitranga ny an-dalana any na kaikitry ny moka io na kaikitry ny amboa-kely tiana. Tsy anana vady tsy mahalala taraina oatra lahy. Hoy nanangam-panondro fa izay hikarakarany lahy no ahiko hovizana. Adiady fanaovana, tsy totondry fanomezana fa ilakisa mahamamy ny fiarahana. Mahagaga fa tsy nitambotambo malefaka ihany no mampirindra ny fiainan'ny mpivady na dia tsy nigidragidra koa aza. Injany
miale fiainatsimoany ny ramanan-tsiva ny vehivavy mpirary mifindrafindra toerana. Mahagaga mampioe fa impiry ny toy ny boky mivelatra eo amin'ny mason'ny vadiko izay ao aneritreritra miafinao, ary tsy ny takila misokatra ihany no voninakiny fa hatramin'ny takila manaraka mbola tsy mivadika. Ny any aminay. Ary dia tonga eo amin'ny takila manaraka ankehitriny. Tonga soamantsara eto Antananarivo ny kamiao sy ny entany ary ny mpandeha. Vitankeo maraina ny fikarakarana ny entana ondrana miverina. Ny lamina izay tokony ho ny fanomezana farany tamin'ilay mpitatitra avy any Mahajanga. Rampitso maraina alohan'ny angana angamba no hitadiavana fotoana kely anaovana tsidipahatra ny havana mbola tratra. Fa androany aloha amin'izao fiafaran'ny herinandro fiasan'izao no anoratako eo amin'ny takila ny fionako amin'ny linin'ny Bordas. Tsy taovako, tsy volovolo kanefa mahatonga hivoloko-mpandray vahiny ambony any. Ny entanentana hafa teo ampiakarana ny tohatry ilay trano fandraisam-bahiny andrin'ilay tovovavy melohany anohizany diany ho an'ny mananjary. Nisy fentseham-po hafa nampamolovolo tany anatiko tany. Mpitana tao kaonty tato amin'ity toerany ity mantsy dada tamin'ny fahavelony. Ety tohatra misy zanany maromaro ity no fiakarako rehefa mitady azy eo ambony ao, ary matetika no ahitana azy eo amin'ny latabatra avo fandraisana. Toy ny nitady ny endriny teny amin'ilay lehilahy mpandray ny masoko raha vao tafakatra. Inona no azoko atao aminao tompoko? Hoy ny fanontaniana feno fanajana na rahantsika. Azafady, hoy mitady vahiny avy nidina tamin'ny fiaramanidina alina? Iza no anarany raha tsy mahadiso? Linin'ny Bordas. Malagasy moa? Tsy tovavy frantsay. Nanaitrany nanaovany fijery sy fitsika hafahafa. Tsy maneso, tsy mamazivazy, kanefa tsy tsotra sy tsy mahitsy koa. Iza moa le mitady azy azafady? Hoy izy hita ho namboamboatra fiteny sy fihetsika tampoka rehefa hitany kentrona. Olona iva ny tanany any Mananjary, izay no lazaina aminy. Afaka miandretsy ve ianao azafady fa ilazanay izy? Nakatoerana teo amin'ny seza malemilemy fipetrapetrahana. Tsy niova loatra angamba ny firafitry ity efitra fandraisam-bahiny tsy misy rindriny ity. Mbola hita ato ny vata fitaratra ivezivezen'ny trondro maro loko ao anaty rano nametrahana zava-maniry maitso. Mbola azo analana fotoana koa ny fahitalavitra ny ninana tao feo iva. Raha malalaka dia eto no fiandrasako any dada rehefa miaramody arivo izay mianaka fony mpianatra. Raha feno olona miandry sy miresadresaka eto dia akariny ao ambony rihana, miaritra ny resa-behivavy tsy misy fetoana ataon'ireo mpipasoka maromaro, afa-tsy ny kakakaka toy ny ataon'ny mpanasa lamba. Ny tsikirery no inty nanatona tovovavy roa. Ny iray mpiasan'ny fandraisam-bahiny ihany no nanontany Ianao le olona avy any Mananjary? Eny tompoko. Hoy gagagaga. Izy ary le olona tadiavinao Azafady. Hoy sadaikatra. Misy fifantosoana angamba fa tsy tapitra akory ny teniko dia ny lobava le tovovavy no heveriko malagasy tsy misy fangarony. Bonjour. Hoy izy nanao tsiky manify sady nanolotra ny tanany. Manahoana tompoko? Hoy namaly tamin'ny teny malagasy madio. C'est moi, Lynn Bordas. Raha nisotro rano dia hokofona. Raha mbola tsy nahina nakatona ny vavako mitanaka dia niondrika namelanay mirahavavy le tovovavy nampahafantatra. Latsaka tampoka loatra ny fahagagako ka saika tsy hitan'ny lelako ny anaovana teny fialantsiny. Azafady indrindra, hoy niboridika tamin'ny teny frantsay, no heveriko malagasy ianao. Malagasy Hoy izy nipetraka rehefa adiniko ny nanasa azy andray toerana. Kanefa tsy mahay teny malagasy na vao mbola natapiandray aza. Toy ny olona voan'ny tamberitany ka tsy hitako izay tsy misy avaratra amin'ity zava-mitranga. Asa manahy. Hoy izy. Azoko tsara izay tsaroanao amin'izao fotoana izao. Manam-potoana resana zavatra maro tsika. Azontsika atao ve ny miresaka amin'ny teny frantsay ihany raha tsy manahirana anao?
toy ireny mbola manan-tsafidy ireny ery raha izy aza efa nilavolefina ho tsy mahita mangirana amin'izay teny malagasy. ary izay zavatra efa renareo tamiko teo anatrehan'ny vavolombelona maro dia atolorony olona mahatoky izay mampianatra ny sasany kosa. Romboay nosoratany Ranarivelo Roel. Mbola itoy